Ny vaovao nivoaka tan-gazety samihafa, ny vaovao nivoaka hatramin'ny omaly tolakandro dia hoe nandeha tany Ankilizato tany. Ankilizato izany angamba eo amin'ny 100 kilometatra na latsaka kely, tsy fantatro tsara, miainga any Morondava. Dia nandeha tany Ankilizato ny filoha Hery Rajaonarimampianina. Tokana barrage hydroélectrique raha tsy diso ahako, izany hoe nisy fitokanan-javatra izany nataony tany e, tany Ankilizato. Dia nanaitra ny mpanara-baovao sy ny mpanara-maso teo anivon'ny seranam-piaramanidina teny tany Morondava le fahatongavana fiaramanidina Airbus A 310 izay tonga tao Morondava tao. Ny filohan'ny Repoblika izany io any Ankilizato a, izany hoe tonga nandeha tamin'ny jet privé izy niala teto Antananarivo nandeha tany Morondava. Dia teo ny tao Morondava nihazo an'Ankilizato izy a nandeha hélicoptère, hélicoptère. Dia niverina tao Morondava indray izy izany a nandeha hélicoptère indray. Dia nisy an'io fiaramanidina io izany, izay mpanamory vahiny avokoa, izany hoe ny équipage rehetra izany an, na ny commandant de bord, na ny équipage izany, ny mpiasa tao anatin'ny fiaramanidina dia vahiny avokoa. Fa tsy nisy mahalala izany hoe Compagnie-pitaterana inona io? Hoe Kenya Airways ve ohatra sa tsy fantatro inona moa zany ny mety hoe zotra hafa zany e, mety hoe manao desserte mankaty à Madagasikara zany. Fa le fiaramanidina zany rehefa nojerena sy natao ny fanadihadiana mikasika azy dia nanao escale teto Antananarivo io fiaramanidina io no nandeha tany Morondava. Io Airbus A 310 io zany ana compagnie mpitaterana vahiny anankiray fa tsy tsy nahazahoana précision satria na le commandant de bord aza tsy nety niteny hoe compagnie inona io compagnie io. De rehefa natao zany ny fa rehefa gaga moa zany ny polisy e, hoe misy fiaramanidina mipetraka zany ao amin'ny seranam-piaramanidina Morondava nefa tsy averti mialoha zany ny mpitandro ny filaminana ao amin'ny aéroport, ny mpiasan'ny aéroport sy ny sisa de tsy nisy nahalala. De ny loharanom-baovao tany moa zany no nilaza hoe Nisy polisy izany nandeha nanantona teo amin'ilay fiaramanidina. Dia tsisy nivoaka tao anatin'ny fiaramanidina na iray aza, afa-tsy ny commandant de bord irery ihany. Dia nangataka moa izany ny mpitandro filaminana, satria izany no tokony hatao, hoe mba hisava an'io fiaramanidina io, fa tsy nanaiky ilay commandant de bord vahiny io. Fa ny passeport-ny ihany izany no navoakany. Ary tao anatin'ny passeport-ny dia misy izany an'ilay fitomboka hoe nandalo teto Antananarivo izany io pilote va io commandant de bord io, izany hoe ilay fiaramanidina izany nandalo teto Antananarivo. Dia notenenina amin'izay izany ilay mpiasan'ny seranam-piaramanidin'i Morondava hoe tsy mahazo nareo kitikitihana io an, tsy fantatra izany izay passager tao anatiny tao fa dia hoe haka ny filohan'ny Repoblika io. Dia tonga dia naka ny filohan'ny Repoblika ilay fiaramanidina ary ny filohan'ny Repoblika tenany irery ihany no niakatra tao anatin'izay fiaramanidina izay dia nandeha nihazo an'i Harare, Zimbabwe izay fiaramanidina izay. Izany hoe fantatritsika izany fa karazana antsokotsoko ny fialany ny filohan'ny Repoblika, un président de la République dia antsokosoko ny fialany teto Madagasikara andeha hihazo an'i Harare. Izay aloha izany voalohany indrindra mahagaga antsika. Ary ny faharoa dia ity, raha ohatra miainga ny filohan'ny Repoblika, marina aloha angambany, tsy fantatro, fa tsisy règle écrite izany hoe tsy maintsy miainga amin'ny seranam-piaramanidina eto an-toerana izy fa ny aéroport international izany dia Antananarivo sy Nosy Be ihany. Raha ny lojika izany ny fiaramanidina tonga avy any ivelany dia tokony mi-atterrir na Nosy Be na Antananarivo. Izay izany no tokony hiaingan'ny filohan'ny Repoblika raha mandeha mankany ivelany izy. Fa nahagaga izany hoe Navadika nandeha nankany Morondava ilay fiaramanidina mba hahafahan'ny filohan'ny Repoblika miainga avy any Morondava mankany Harare. Mety hiteny tsika hoe eny e ka nanao tournée tany Ankilizato izy dia any ny akaiky azy. Fa raha ny lojika tokony hoe nandeha tamina jet privé ihany izy niverina teto Antananarivo dia teto izy niainga. Fa matahotra ihany koa izy an'ilay mpitokona ny compagnie an'i Air Madagascar io dia miala, mi-eviter izany ny filohan'ny Repoblika tsy ho eto Antananarivo hiainga mankany amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ianao président de la République a, ianao ve dia mieritreritra hoe François Hollande satria matahotra ny mpiasan'ny Air Madagascar amin'ny grevy, ohatra hoe mpiasan'ny Air France amin'ny grevy ohatra, dia andeha hiainga izany izy dia tsy hiainga ao amin'ny seranam-piaramanidina ao ny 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 Paris ohatra hoe Charles de Gaulle na Roissy tsy fantatro, Roissy Charles de Gaulle na Orly, fa hoe andeha hiainga amina fiaramani amina aéroport kelikely any amin'ny province ohatra na any amin'ny région hafa na amin'ny département hafa any Frantsa any. Izany hoe ilay fihetsika amin'ny maha filohan'ny Repoblika izany no tiantsika apetraka eo fa sao dia hisy hiteny indray hoe za indray Neny Lalatiana, inona izao ny problème amin'izany? Tsika gasy koa manko indraindray hafahafa ilay fomba fiadiantsika hevitra fa ny tiako tenenina hoe ianao rehefa président de la République izany mi-affronter ianao e! Ianao ve filohan'ny Repoblika dia voatery hifohira any Morondava ianao hiainga amina fiaramanidina satria misy fitokonana ilay mpiasan'ny Air Mad aty Antananarivo ka tsy te hiatrika an'ireo ianao? Quand on est président de la République, on assume les responsabilités y afférentes hozy ny teny vahiny e! Rehefa filohan'ny Repoblika izany ianao dia miantsoroka ny andraikitra mifanaraka amin'izany ary miantsoroka ihany koa ianao ny adidinao mifanaraka amin'izany fa tsy te hifanatrika amin'ilay mpiasan'ny Air Madagascar. Ny ahy izany izay ny fahitako azy hoe tsy te hifanatrika amin'ilay mpiasan'ny Air Madagascar dia nantsoina mihitsy ny fiaramanidina vahiny naka azy avy any Morondava. Hafa hoa ny fihetsik'ilay filohan'ny Repoblika. Za zany mametra-panontaniana hoe ny delegasiona niaraka taminy ve satria matoa zany nandalo teto Antananarivo io fiaramanidina io mety naka ny delegasiona niaraka tamin'ny filoha ohatra hoe ny vadiny ve e, tsy fantatro izany. Dia zay vao nandeha nankany Morondava naka ny filoha. Baraingo izay tranga izay fa hafa zany le fihetsiky le filohan'ny, mahita phénomène mihitsy amin'ity filohan'ny Repoblika antsika ity amin'ny trangan-javatra madinidinika tahaka an'izany a, fa marihantsika tsara hoe le fihetsika zany izay no tena tiantsika asiana fanamarihana hoe tsy mahasahy ve miatrika ny eto Antananarivo Zay lojika tokony hiainganao raha ohatra ka handeha any ivelany zany. Ianao ve hi-atterrir ohatra avy any avy any tsy fantatro avy any avelany any dia tonga dia handeha any Morondava ohatra na handeha amina fiara amin'ny aéroport madinidinika fa tokony hoe eto Antananarivo zany lojika e! Lojika sy fomba fanao.